Salama daholo nareo! Kilalao vaovao indray no atolotra anareo androany. Mbola ao anatin'ny fankalazana ny faha-60 taonan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara ihany isika. Noho izany, mbola momba ny teny malagasy ihany no kilalao izay atolotra anareo androany. Ny titre kilalao androany moa dia Teniteny foana challenge! Averindray izany ny ekipa 2F sy ny HL. Fanatrika ny iray amin'ny ekipany anankiray. Mila miteniteny anankiray isaky miteny. Oh! Fanatrika izany an, ny iray anatin'ny ekipa anankiray mila miteny teny anankiray amin'ny teny gasy. Dia izay zavatra tenenina tsy mila miverina intsony fa rehefa mihanahana amin'ny fitenenana an'ilay teny dia mahazo point ilay iray. Raha mbola sarotra aminareo ny mahazo an'ilay izy dia aleo tonga dia atomboka ilay kilalao an! Dia azonareo miandalana eo ihany. Izay zavatra efa voateny rehetra rehetra tsy azo averina intsony mandritra an'ity vidéo anankiray ity. Isa, roa, telo, teny, Rivotra. kambana. Salama, lanitra, veloma, vola, kaopy, kaopy. Latabatra. Vorona. Seza. Solomaso. Fitaratra. Kiraro. Tavoahangy. Iza, kilalao, lo. Tena efa nisy tena tao. Rojo. Avaratra. Atsimo. Kiraro. Andrefana. Ah, kiraro! Boky, tanana, tsara, tongotra, ratsy, teny, lo, tsara. Ah, efa teny an'izany an. Non, naverina. Lo tamin'ny teny Sary. Ondana. Fandriana. Satroka. Satroka. Almanach, isa, takamoa, roa. Efa niteny isa tamin'ny voalohany. Non, t'as pas dit Efa ça. niteny isa izy. Takamoa niteny teo. Efa niteny takamoa sy almanach. Ah, saika afa-baraka ny tegna saika to dia commence tamin'ny takamoa. Isa, roa, telo. Vady. Trondro. Penina. Vaovao. Kitapo. Ranomasina. Ranomasina. Tany, akondro, 50, manga, 40, ry. Inona? Grina hoy tsy haiko inona. Manidina. Fotsy. Matory. Mena. Mihinana. Maitso. Raise. Loko, alatsinainy, Jesosy, talata, larobia, sabotsy. Efa raikitra ny teo e. Sabotsy. Saika niteny, saika niteny larobia izy ndraiky, misy koa niteny sabotsy. Larobia ndry. Lakozia. Ndry. Sotro. Ve. Varavarana. Andeha. Adala be. Maninona? Adala be ama. Vita. Lasa ohatr'izany ilay voloko e. Alakamisy, lio, zoma, trano, lahady, varavarankely, jola, varavarana, jolay. Inona Inona teny? dikany? Jona, Jona. jolay. Jola ny haiko. Jola ny Jona tena hozy. teny. Inona. Apango. Ry. Vilany. Any. Ry. Ry. R. Y. Tsy considère ohatran'ny mongy ireny e. Voaisa hono ilay izy. Vao nojerenay teo izany ilay izy dia teny ilay izy. Karazana teny fohy fa teny. Loko, hena, loka, omby, be, alika, lehibe, saka, kely, aogositra, dri. Inona? Aogositra. Aloha. Volo. Arona. Aba. Papango. Habakabaka. Katro. Peratra. Fanorona. Kiraro. Solosaina, gidragidra, kely, tale, mahia, mpampianatra, bota. Inona teny teo? Kely efa teny kely aho. Zao zany zareo dia andeha gasy zao ny akanjo anaovan'ny zareo a. Dia andeha zany zareo zao amin'ny misy trondro vaovao. Misy trondro vaovao e. vidéo androany. Raha nahafinaritra anareo dia commenteo, partageo, identifieo daholo ny namana rehetra. Indrindra moa fa fetin'ny ray androany dia resaho kely aloha dada na dadabe dia teneno hoe ndao mba hifampitsago kely amin'ny resaka teny gasy. Ohatry ny mahazatra ahy efa mamarana vidéo dia manao dédicace kely. Dédicace ho an'i Nambinintsoa Andrianavalona izay manana badge super fan. Dédicace koa an'i Rinasoa Rasoa izay nahazo badge super fan ihany koa. Dédicace ihany koa ho an'i Baodia Malagasy izay manana koa ny badge super fan. Dia ho an'i Finoana Mendri-piderana, lehilahy mitovy ny anarantsika. Namoaka vidéo zany zay an tamin'ny larobia teo an, lancé challenge vaovao anareo zay. Dia miandry ny sarinareo zany zay. Veloma!